Mbala tsara e! Nômy zany agnarako dia za tompon-tany ta Mandritsara tagny. Mandritsara io zany tanàgna araiky amin'ny faritry Sofia zay agny amin'ny province-n'i Mahajanga igny. Dia maro raha mampiavaka Tsimihety, na amin'ny fiteny io, na amin'ny fitafy, na amin'ny sakafo, maro feky. Fô le raha ivolagniko niany zany mahakasiky fiteny. Olo avy agny zany dia mivôlagna amin'ny teny Tsimihety. Fô ino raha mampiavaka teny Tsimihety? Maromaro feky raha mampiavaka azy. Voalongany, zahay ho agny zany misy feho zay, misy gn. Zahay zany kôfa hivôlagna hoe ôhatra hoe amin'ny teny me- amin'ny teny ofisialy zao izy olona, olo avy agny aminay agny magnano ôlogno. Ôhatra koa hoe volana, aminay agny izy lasa vôlagna, magnan'zany. Dia magnarakaraka zay o, misy zana-peho zay, misy zana-peho zao ôhatra hoe o izy amin'ny teny malagasy ofisialy, aminay agny izy lasa ô. Ôhatra hoe olona, mbola alaintsika le ôhatra talôha teo igny. Olona lasa ôlogno izy aminay agny, ôlogno, tsy o lasa ô. Dia zay. Dia magnaraka farany misy voambolagna zegny. Voambolagna aminay agny zany misy raha mampiavaka azy. Ôhatra zao hoe afo izy amin'ny teny malagasy ofisialy, lasa môtro izy aminay agny. Tegna tsy mitovy zany e, afo lasa môtro. Magnaraka koa ôhatra hoe manidina izy amin'ny teny malagasy ofisialy, lasa magnembagna izy aminay agny. Ôhatra hoe manidina ry akory, lasa magnembagna zalahy akôry oe, magnan'zany. Dia ya, zay, tsy sarotro ndraiky teny Tsimihety fô mila mahay mahazo azy fôgna. Misaotra e!